Be ihany no omaly ka. Izy ty anarany. Iza le gars? TV TV plus. Ty reto an tena mpanao gazety zokiolona indrindra izy natao hoe Dany be zao efa nampiresahako i Zola reto ahoana zao fahalasan'i Mox zao an tonga de hoe fahatsiarovana hoe tampoka fotsiny e. Lasa namana satria zao tamin'izaho tao amin'ny CRM nanomboka miverina avy any Allemagne izy niaraka tamin'i Latimer no niaraka tafaverina zay satria alohan'ny nandehanana izy no hitako niaraka tamin'ilay namany dia niverina tao amin'ny Latimer secrétaire général dia avy eo nihaona tao amin'ny site tao Ambatonakanga dia tao no namorona an'ilay hoe CJD nanohy an'ilay CJD fa tsy hoe namorona nam Ny CJD efa niorina tamin'ny 18 août 1993. Ah, ka i Dany be ity oa, isaky mahita an'i Dany be, voilà l'inoxydable, firy taona moa Dany be ity zao? 80 e. Aiza e! Remy ny 80 fa. 82. Eny e. Ka ny archive-nao a tokony mba numériser-na fa le a. Tsara re ny nanao expo. Ialahy tao tsy tany akory tsara lahy tsy natsotra. Za tsy salama. Tao amin'ny CGM tamin'iny. Za nge efa tsy rehefa tsy hita tsy salama zay e. Tao amin'ny CGM le izy. Ialahy mpaka sary ry Dany. Eny tompoko. Ary fantatra be mihitsy ny anona dia zao tony ny sary fahatsiarovana asehon'lah zany. Tamin'ny 1976 ty Ralisy. Ee. Manao ahoana izy zao? Eh Ralisy efa tena anona be mihitsy. Tena tsy afaka mivoaka mihitsy raha tsy manana ny zanany. Ralisy. Tany tamin'ny 1976 io avy any Berlin izay lahy avy nianatra tany Berlin dia nandalo atao Bonn. Io ny zanany lahy tokana. Mox koa ny anarany. Hay Mox koa. Ny anaran'ny zanak'i Mox. Nico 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 Mox. Nico Mox. Nico Mox. Izy natao hoe Robert Andriantsoa. Ah, mahafinaritra izy. Mbola Mbola misy olona namaky ange eo e. Ry Olga sy ry anona no tazako teo.